manolotra ny arahavatodiko raha ny sary azo avy amin'ny zana-bolana dia misy an'ity andrahoan'ity atao tsinanan'ny Madagasikara izay tsy mahamaro toerana ny atmosférantsika. Araka izany dia ho mora kokoa ny fiforonana orana tandrifin-drahona amin'ny ankamaroan'ny fatra maro eto amintsika, indrindra ho an'ny afovoantany morontsiraka atsinanana mety hitatra hatrany amin'iny fatra avaratra andrefan'iny aza moa izay orana tandrifin-drahona izay. Maripana tsy dia misy fiovana misongadina aloha ato anatin'ny 3 andro ho avy. Nankatry ny andro ho amin'ny rampitsy mariana raha jerena amin'ny antsipiriany dia azo orana tandrifin-drahona ny manodidina ny samby rano torak'izay ihany koa ny any manoro ny morontsiraka mifatra ivatovavy fitovinany ary atsimo atsinanana. Mifatra moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na dia somary andrahona na antombona aza vao maraina fa mety hisavana ihany zay rehefa misandratra andro ho an'ny fatra atsinanana aloatra mangoro betsiboka ary ny afovoantany iray manontolo. Raha ny tolakandro kosa iray araka ny efa natsidika teny Andohany dia azo vana ny orana atao anatin'ny 2 andro avy indrindra ho an'ny afovoantany sy morontsiraka atsinanana ary ho an'ny fatra avaratra andrefana. Raha mipito zao dia isitraka izay orana izay ny any manodidina ny samby rano torak'izay ihany koa ny any Sofia aloatra mangoro atsinanana vatovavy fitovinany atsimo atsinanana mihitatra hatrany Anosy Lombe Mahatratra ambony Amoromania Vakinankaratra Itasy ary Analamanga. Ny ilana atsinanana ny betsiboka ihany koa moa dia mety azo an'izay orana izay. Amin'ny fatra hafa dia ho maina ny andro na izany na tsy izany aza dia mety hisy orana tanserana ihany ny ilany andrefany fatry Bongolava sy ny atitany ny fatry Melaky ary manodidina ny Amiangazo. Raha ny maripana vinavina dia manodidina eo amin'ny 13 hatramin'ny 20 degré ho an'ny fatra anatiny, 20 hatramin'ny 30 degré morontsiraka atsinanana ary eo amin'ny 20 amin'ny 430 degré kosa ho an'ny morontsiraka andrefana. Tafakatra 530 degré maripana ambony rindra any amin'ny fatry Boeny. Vinakatry ny andro ny alahady kosa indray azy ny vao maraina aloha dia mety andrahona na anjombona mety hisy ihany ny ejika isina orana tandrifin-drahona indraindray ho an'ny fatra Analamanga, Itasy ary Vakinankaratra. Ny tolakandro kosa dia hifanome fotoana eo ny orana any amin'ny afovoantany iray manontolo torak'izay ihany koa ny any amin'ny fatra atsinanana vatovavy fitovinany atsimo atsinanana mitatra hatrany amin'ny fatra Anosy. Ny orana tandrifin-drahona efa mahazatra any amin'ny manodidina ny samby rano moa dia hitoetra hatrany amin'ny fiafaran'ny tolakandro na ny alina. Ny fatra hafa ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na andrahona. Mikasika ny maripana eo amin'ny 420 hatramin'ny 720 degré ho an'ny afovoantany, izany hoe somary mbola nievokevoka hatrany aloha zany ny andro. Morontsiraka atsinanana kosa manodidina amin'ny 120 hatramin'ny 230 degré ary eo amin'ny 20 hatramin'ny 530 degré ho an'ny ilany andrefana. Tazantsika amin'izao fa manaiky 930 degré maripana ambony indrindra any amin'ny fatry Boeny. Vinan'ny toetry ny andro ny alatsinainy ary namarana anazy sahady dia saika miamaina aloha ny ankamaroan'ny fatra maro eto Madagasikara na izany na tsy izany aza mety mbola ho hita taratra eny hatrany ny orana tandrifin-drahona any amin'ny fatra Nalanjorofo, Ambatsoa, Antalahy torak'izay ihany koa ny aty amin'ny fatra Ivatovavy sy Fitovinany. Ny fatra hafa dia andrahona amin'ny ankapobeny mety hisy ihany ny ejika isina orana tandrifin-drahona mitsitokotoko any amin'ny atitany andrefany amin'ny Madagasikara. Raha mahakasika ny maripana indray tsy dia misy fiovana misongadina fa eo amin'ny 420 hatramin'ny 720 degré ho an'ny afovoantany, 220 hatramin'ny 230 degré morontsiraka atsinanana ary 720 hatramin'ny 330 degré kosa ho an'ny morontsiraka andrefana. Mananka eo amin'ny 530 degré eo amin'ny maripana ambony indrindra any Morondava, Malaimbandy torak'izay ihany koa ny amin'ny Mahajanga sy Antsohihy. Dia izay indray vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro avy manome fotoananao ho amin'ny manaraka indray. Izay ve tia mety ao Madagasikara dia mirary farany herinandro finaritra ho anao. Veloma tompoko.